ahoana marina ho foany amn'izay ve ny tsy fandriam-pahalemana vita iny ny fanamariana ny fetyny faleovantena ary mitodika amin'ny fiainana andavanandro indray ny rehetra rehefa avy ny fa ly sy nampisinda kely ny rotorotom-piainana ary ny fahasahiranana masotsokina masombola avy hoy ny fomba fiteny izay ka de izay kely nananana no noezahana na iratra notazana tamin'ny vahoaka malagasy nandritra ny fanamariana ny faraik ambean'nypolo tona ny verena ny faleovantena iny misikimponitra hiandrikany ho avy indray zao na izany aza ny fanontaniana mpetraka atreto de ny oe tena maleotena tanteraka ave ny vahoaka malagasy kanefa na ny fanamariana izany aza ateto amintsika to misy fanavakavahana ny fiatrehanazy ary lasa aitraitra sy feto an'ny mpitondra ary ny manodidina azy sisa ny ena amroapolo jona tao anatiny rotoana katroky izay raha ndrehareha tamin'ny azavany jiro tetra amin'ny kanjabe ny mahamasina ny mpitondra ny vahoaka malagasy kosa ny aina tao anatin'ny fahatapahnjiro vokatr'zay andromaromaro talohan'io sy nandritra izany oy mantsy ny filomary karavalomanana raha na nazavan'ny antony tsy nahatonga azy iatrika ny matsy hote tsy mahamasiny ny faleovatena di tsy natao mihitsy oenty ka sambatra fiainan'olomihitsy fa faleovatena tsy manam-piangarana ampikokanmamy ny sam-baravarana oy ny tonolokalin-drado na ijeoge e aryandrimana tena izany tokoa ve nisy teto amitsika ny rehetra tokoa ve no afaka ny aina izan'ny fety pirenena izany ary tsy navahana tokoa ve ireo olona afaka nanatrika ny fety ny aina m'roapolojona izany miendrika fanliana alohay na moan'ny ahc ny didy izay afankatoavany ilay lalàna vaovao amin'ny feny antoko mpanohitra sy ny lehibe ny mpanohitra tao amin'ny tranokalany ny dimy amin'ireoapolo -jona teo fa tsy raika amin'roapolo jona araka ny tetiandry voafaritra manarakaizany tena yfanaraka tamin'ny fitiavatanydrazana tokoa ve nyserasera na atao n'ny mpitondra fanjakana nandritra ny volana jona tsara no manamarika fa tokony mena lanja manokana ny fanabiazana olopirenena valina mba atspahny malagasy rehetra mazavadehibe ny fitavatandrazna ny fitondrana rajelona ny manao fety be sy misehoseho ivelany taminy ny andro iray iny fa misy ny vola eo ampialatanaan'izy ireo kneireo malagasy araonisa mijala anatn'ny fantrana lalia nohony tsy fhazt eoihny koa ireomalagas tratr ny kere mihinana oditrombo maina any tsiato fanehonazany fitiavatanyrazany zany ntena zaatralahbe eo am'fankalazanany fety pirenena raky ambenimpoloton zay fatsy amiy fisesehoina rendrarendra na ihantoa eo ami'lay atao hoe éclat éclat zany evnmen fotsinyeslirnef lnananao fetysisy ranony olona manao fetysisy jiry ny olona yeofhitihitsy fhnyolona efa de geaatn'lay didijana zy zaamisy tnty fireneamalaas ty l lazakehofantakiahany olola-anorenaniotoyaaenaieibenaoaal i marina mihitsy izay vola zany izay ary zay no antsona hoe olona mahay mitarika sy tena ty tanyrazana mahatsiaro ny fahoriam-ba aoaka satria ireo no tompon'ny fahefana sy tena ikatsahana ny faleovantena ny faleovantena mantsy de tsy natao mihitsy hoentina ahasambatra ny fiainan'olom-bihtsy fa faleovantena tsy manam-piangarana ampigoka mamy ny isam-baravarana trosa tsy miato indramana vola avy any velany ny fiezaky ny vahoaka mitohy tsy mety lanaka tsy raikitrosa amin'ny ho avy ny taranaka evitry ny maro matapakahitra no ho avy-pirenena itera-bonina ahitra mifanipaka tanteraka amin'ny fiainam-bahoaka mantsy ny fihetsika izay ataony ny fitondra-panjakana ny mpitondra migalabona sy manana fiainana aminylaminy fa ny vahoaka kosa mitrongy anaty fako sy ny fahasairanana to vola fafikatrana ividianana olona ho asanda-piasan-dratana kanefa dia faleovantena ami' tana fahamarinana kosa notakiny firenena sy ny vahoaka malagasy tsy fitadiavana tehaka na orakoraka mandainga mba hidedadedahana no tena atao hoe faleovantena fa faleovantena tsy andokafantena irenitra anga ireny dia ahitanataratra tanteraka ny olona zay tena tian'ny fireneny oy mantsy nisy olom-bavamahoaka hoe somary ny hafihafa ny malagasy zavatra faharoa na mpametram-panyntaniana de zao hoe <muchos> azo natao ihany la izy de naninona noho ny ferana hoateto myrenivohitra atannarivorenohitra ihany naafahana nanao azy tena raha nifipitra entsika ine de tena tsy nisinahazo na nanao fahakalazana offisialy mihitsy enataizanataiza koatra teto atannaro reniohitra midika ve zany hoe ilayfkanana anreoftodrafitra aa eo ny tena zava-dehibe atao anati lla izy fa tsy mifahakalazanyny vahoaka era an'ny madagasikara ny fiverenanny ny fahaleovatena atsika no mijery ala izy a fa ho anay fotsiny hoe rehefa nampitoviana no fahafahana mahakalaza tiao tanynarivoreivohitra tsy hatanynarivo rery any no madagasikara fa tokony nampitoviana arak'izay tany am'nyrivo hiparitra narivo miparitany tsirairay avy a nampitoviana nyfipetra satria aminay a ny ifiparitahany otrikretina mm dia tsy ho voafehany fahasamihafan'ny toerana misy azy fa na iza na iza efa misokatra ny lalapirenena <laughs> rehtra za efa misokatra ny fifamovozana rehetra tsy mahasakana ny fifindrany otrikaretina fa tokony nampitoviana nyfahafahan malagasy na ntsy fahafahany nakalaza ny fetypirenena ny fantaniana mpetraka atrety de no hoe inona tokoa moa no tena fahaleovantena misy eto amin'izao fotoana zao indrindra fatao anatin'izao fitondran'izao nysongadina ny matso tetsy mahamasina nandridra ny fanamariana ny faraiky ambeen'nympolo taoana nazahona ny fahaleovantena sady fety ny folo halinyda rahateo mampiarihary sy maneho mandrakariva fa manana ny maizy azy ny tafika sy ny mpitandro ny filaminana malagasy fotoana anehona tanjaka sy lanjan eto amin'ny itany sy ny fanjakana rahateo ny matso lehibe isaky ny fahina amroapol ny volanajona tahakareny indrindra fa nanomboka ny taona sivfol sy rin ny arahntsika na ita mantsy ny matso tamin'izany fotona zany fa fitaova-pidina raitra de raitra no natolotra ho an'ny mpitandro nfilaminana sy nyrehare ana ary ny fampiratiana natao teny antoerana raha jerena amin'ny endri ny velany dea tokony i o efa mba atahtra amin'izay kosa ny jolasin ny daalo raha ny ita teny mamasina dea tsara fitaovana sy ampitraika efa tsara ny mpitany filaminana ety madagasikara ny jeneraly irahateo isika no tena tompondakahirantany amin'ny famarony tokony hananapaika ady marobe izany sy mpitaritafika mahavita za fa tsy sanatria atao mameny bro miasa amin'nyaministera atrany ny manambonina etra zandary sy ny miaramila mila alefa mitaritafika manintsika dalo mihitsy mba ampandry fahalemana ny vahoaka malagasy tsy vaky volo nay zay naiza raha teo mantsy ale teto madagasikara tatoato dia ainona tsy fandriam-pahalemana hatrany ary matetika de tena miantsyady amin'y mpitandro filaminana aza ny kolasy ny dalo ity mantsy noho zava-misympitandro ny filaminana ve no tsy ampy sa ny mpitandro ny filaminana ve no tsy manao ny asany fa manontany tena ny vahoaka hoe inona ny mahatonga ny tsy mandreampalemana amin'izao fotoana zao ohatra ataonsika fotsiny hoe misy olona mangaropaosy dia sy possible ave ny tokony hoe hatratrarana an'lay olona ny olona koa nefa mahita n'lay fitaovam-pidina oentin'lay mpangaryposy a tsy mahasako mihesika ny olona ny antony dia satria hoe tsisy mpiaro izy raha misy zavatra miseo aminy otra anazao a tamin' d0 smokerikes nyndan'olona teo a valeur be dibe deha anokatra formation ny sirabey nyndan'olona teo bis mizana eo manalaolona eo olona be dibe mandalo fa sisa namonznana rah iary ny mpitandry filaminana aveny tsy ampy sa ny mpitandry filaminana aveny tsy manao nyasany sa gaboraraka ave ny zava-misyto amintsika ny fitaovampiadina dia natao hiarovana any vahoaka ary zay no mampiteny ana hoe misy toerana ny poiranyireo ary misy antony nanaovana nyreo zaatrareo navoaka hoe hoe avoaka ty fitaova-piadina ty hanaovana any zao nefa la izy aveo a lasa mizavakafa le izy zay fanarahamasy zay zany sy apy amn'ty firenesik tyolona a ayan'ny okn' olo isankirinadro no mamon no a ny ab tonga teto antanarivo ire tanora vitsivitsy reto hitady fonjy ami'y tompony andraiky mpanjakana izy afaka mamay zany ao anatin'ny tahotra tanteraka nyvoakany antoerana norodaaly tsy mitsitsy mamony olona sy mandrobyyhiyddeyakeybola sy aiabamoayondfasayaaoaynaa tsisy fotoa zany mba hoe toean aianao zay tsy hiao aazyymefa misy inaaaf mis idirza misyanaod misy anazy tsytsisy filaminana ny any aminay na ny fambolena ny asamandrarahrehetranyvelotena defa tsy mandeha araky ny tokonyh izy satria tebiteby andromanala nonany vahoakay sady very ny omby veryny volamankarena mbola maty koa ny aina de izay no mahatonga anay manao antsoavo ny pitondra fanjakana mba hijery ankaiky fa mijaly zahay vahoaka any amin'ny asan'ireo dahaly reo izay no fitaraina m-bahoaka maloanany tsy fandream-pahalemana eto anitsika irariana mba tsy ho endrika hivelan'ny fotsiny intsony ka rehefa andrava etsika politika de tena miariary sy miranorany ny fampiseholona tanjaka fa rehefa asa tsy fandriam-pahalemany misy foana ny olana sy ny lesoka raha ny zava misy tany ny distrika any mandoto iny mantsy dea daalo roapolo lah eoeon no nanafika tany anjeze fokotany beakanga kômunna vasia ny distrika ny mandoto ny faefatra amroapolo ny volana jiona raiky am'roapolo srariteo tamin'ny dimora sasany maraina izany hoe tao anatin'ny roa andro mialohany ny nanaovan'ny tafika malagasyfampisehona te tsy mahamasina ny rongo basy akm sy masy trantsis ary basomboro rayireo daalo ary nandrobaomby miisa enipolo eo eo araka ny fampitamba aoavao fokon' olona mpanaoka any loha ny miisa telo sy vehivavy iray no namoiny ainy nandritra ny fanafihana raha dimy kosa no naratra aka no intina namonjy mpitsabo de mipetraka ny fanontaniana hoe tena mahavitany andraiky ny ve ni tandroka ary ny vozina hito amintsika ao anatin'izao fa raiky ambenypolo taona nijoronyzao tola safiarovantsezany mpitondra sy ny raha matahora ahoan'ny vahoaka madinika mantsisa no asa sahan'izy ireo fa tsy aro ny vahoaka sy ny fananany mihitsy ny tsikaritra de nanomboka ny fanongana m-panjakana tamin'ny taona siv sr no nanovana ny asan'ny mpitandron'ny filaminana eto amintsika io aingana fomba fiasa rehefa vahoaka manao fitokonana sy fitakiny na ihany koa misy ny hetsika ataony antokom-panohitra kanefa tsy fandrea-pahalemana manjaka izay tsy izy manerana ny nosy fa ahoana marina e ahoana marina e